La fombavao fantanteraka kosa indray ny tarina tamin'ny taona 2020 ny fiaramiasa eo amin'ny Deutsche Post DHL sy ny SOS Village d'Enfants International ao anatin'ilay fandaharana santsona hoe Gotich izy ho an'i Madagasikara dia nitanterana androany ny fanaovantso ny mpiaramiasa teo amin'ny rotontany andindinim-baovao ary tanterin-dravaka an'Andriamanala Sambra Soana. Manamafy ny fiaraha-miasany amin'ny SOS Village d'Enfants International ny Deutsche Post DHL amin'ny alalan'ny fandaharan'asa Gotich ka hitarina hatramin'ny taona 2020 izany. Ho an'ny DHL Madagasikara kosa dia nitanterahan'androany ny fanaovantsoa niaraka tamin'ny SOS Village d'Enfants Madagasikara izay niompana amin'ny famatsiana ara-bola mitentina hatrany amin'ny 7 sy 8 alina euro mandritra itaona ity. Tanjon'ny DHL amin'izao fiaraha-miombona antoka izao moa ny fandraisana anjara bebe kokoa amin'ny fampivelarana ny tanora malagasy sy anampy azy ireo amin'ny fidirana amin'ny sehatry ny asa. Ny zavatra natao androany izany dia fanamafisana bebe kokoa angamba ny fiarahana tombona antoka amin'ny fiaraha-miasan'ny DHL sy ny SOS Village. Indrindra araka ny tenenina teo moa izany ny DHL International sy SOS Village International SOS d'Enfants Village d'Enfants International nanao fanasoniavana ny fiaraha-miasa izany hatramin'ny 2018 fa ho eto Madagasikara natao ity fanasoniavana ny fiaraha-miasa ity androany ho herintaona sy mitentina $27,000 fanampiana bebe kokoa ny SOS Village Madagasikara dia fanamarina izay ny fiaraha-miasa androany fa ny fiaraha-miasan'ny DHL International sy ny SOS Village d'Enfants International toy hatramin'ny 2018 izay angambany a ny tombontsoa ataoko hoe ny SOS Village d'Enfants Madagasikara tsy voafetra angambany izy satria ao anatin'ny fandaminan'ny SOS Village d'Enfants Madagasikara ilay izy a fa izy io izany natao indrindraindrindra anampiana andreo tanora eo ampidiranatrareo amin'ny sehatry ny asa mankatsy any aoriana sy ny fandroana anatrareo ny tony lalina sy ny tena marina izany natao anomezana fahalalàna bebe koa andreo tanora hoe ohatra reo anany sehatry ny asa rehefa any aoriana. Miditra amin'ny faheny taona ny fiaraha-miasa ny 2020 ity ny rotonta raha ny fanazavana. Araka ny fanadihadiana ny zava-misy izay nataon'ny SOS Village d'Enfants International tamin'ny taona 2020, ny fandaharan'asa Gotich dia isan'ny fandaharan'asa mahomby sy nahazoam-bokatra ary mendrika ny atao filamatra.